Topilasy topoko vavy aterina indray ny araba amin'ity takarivan'ny alakamisy fatelopolo ny volana mars fito amby folo amby roa arivo ity manasanao ampanajana anaraka an'ireo vaovao izay voangona tamin'ity androndroany ity maromaro izy ireo no taterina amintsika amin'ity takariva ity isany amin'izany ohatra ny tatabaovao mahakasika indrindra ny fifandraisana ara-piaramanidina na ihany koa ny fahatongavan'ilay sidina vaovao mampitoy any Madagasikara sy Etiopia lafim-baovao mahakasika ny trangam-piarahamonina samihafa ny manodidina ihany koa ny tontolon'ny fambolena eto Madagasikara izay milaina ny fampiroborobona izany sehatra izany ny tokony matimatesana ireo no vaovao satria ny amin'ny hoentina amintsika amin'ity takariva ity araka ny efa noentina taminao teny efa dia manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany trangam-piarahamonina aloha no etsika manomboka izao fampahalalam-baovao zao mizaka ny mafy vokatry ny fivitosana eo amin'ny tenda ny Olivier tovolahy iray vao eritreriny satria dia vao 17 taona monja ny tenany fivitosana kely izy ity tany am-piandohana zao lasa goavambe izao miaina ao anatin'ny fanaintainana ny lehilahy amin'izao fotoana izao ary tsy maintsy atrika fandidina ihany koa etsakilany nefa tsy ampy ny etomanana ho an'ny fianakaviany raha antsika ity sary ity ary alanatsiny ho an'izay mora toana satria somary mavesatra ihany izay sary zay. Aretina hafahafa tsy fahita andavanandro io no nahazo ity tovolahy kely vao 17 taona monja ity mipetraka etsy amin'ny fokotany akoron-drano Andranomahery. Arety tenda ny vonto no ny andohany ary tao anatin'ny fotoana fohy dia lasa fery be mivoaka ivelany no mahazo azy. Fanaintainana tsy fahitana tory io no mahazo ity tovolahy kely ity isan'andro. Zany dia manaintaina be amin'ny alina tena tsy zakako tsy matory mihitsy. Dia ny amin'ny atoko sy ny tsatsako ny tena manaikitra be dia ao anatiny indraindray misotra amin'ny manohanoha izany. Efa nanantona mpitsabo ihany ny reniny ary mila miditra hopitaly izy ireo satria mila fandidiana ilay aretina ka mboty anefa Olivier ary tsy anasa ny reniny fa manao asa tsilika kely ny amelomany ireo zanany 5 mianadahy. Te hanala ny fanaintainan-janany izy saingy tsy misy ny hoeto manana ka mangataka ireo rehetra malala tanana anampy azy ireo. Fivitosana kely izay ohatry ny hoe ozatra izy io dia avy eo hita dia avy eo tsy hita dia ny mivoto dia avy eo moa rehefa tena naharitra kely iray volana teo dia vainana izany ny alalana anazy hoe vainana io dia nasiana n'ireo ofika rehefa makiny ireny izany ilay izy dia raha nasiana ofika ilay izy dia ohatry ny hoe vaky tsy anona izany vaky tsisy vavany ilay izy dia ohatry nanolotra n'ilay fery izany ilay izy dia izany izy io lasa fery io dia raha nandalo dokotera izay nandeha tamin'olo ireny dia raha ndeha teny amin'ny hopitaly manara-penitra moa izay izany dia teny ny dokotera nanday anay dia nanao alanisy nareo dia nanao alanisy izay dia jerevany dia tsara ohatsy ny alanisy dia teo izany ilay izy nohatry ny stop kely ilay fitsaboana dia nanao fanafody-mihinana ny kompromisy ilay any ireny izay manao amin'ilay dia amin'izao izy izao no tsy maintsy izay hoe mandalo dokotera dia miditra hopitaly ihany izany nefa ilay amin'ilay etomanana izany izay izy ka mboty za manantena tsy manambady dia tsy ampy mihitsy ilay etomanana am-pelatanana izany efa mihitsy lantena misy tokony izay mihitsy mba mangataka ho an'ny malala-tanana izany zany ampy amin'ilay resaka ara-bola fa mila vola izay ary mila fandidiana maika izany ilay fery. Eny amin'ny hopitaly manara-penitra ny Dotapenaka ny tokony hidiran'izy ireo hopitaly rahampitso ny laharana 833 320 370 sy 500 270 io kosa no ahafahana miantso ho an'ireo maniry te hanampy an'i Olivier izay miaina ao anatin'ny fanaintainana tanteraka amin'izao.